niditra ao amin'ny kampusny université ny Mahajanga ireo mpianatra sasantsasany omaly arivo. Milaza tsy tompon'andraikitra amin'ny zava-misy sy ny zava-mitranga eny an-toerana ny filohan'ny université ny Mahajanga. Nampidirina ponjavonjo maika ireo olona roa voaroaroa ho tomponantoka tamin'ny sokatra radiata misy 150 sy 500. Somarina ny filazana fa olona 70 no maty ny tazomoka eny amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa, olona 7 no maty raha ny voalaza ny tompon'andraikitry ny fahasalamana ato amin'ny faritra Boeny. Tafiakatra amin'ny lalao famaranana ny ekipa ny Real Madrid taorina ny lalao manasadalana miverina izay no tanterahana omaly fiaonan'ny Bayern Munich sy Real Madrid. Ity no alarobia faharoa ny volana May taona 2024 manaritra ny araba tompoko lasy tompoko vavy. Manasanao ampanajana anaraka ny Tsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenaka amin'ny ity androany ity. Vaovao eo anivon'ny anjerimanontolon'ny Mahajanga avy hatrany no antsika isan-taranana ny fotoana nisy ny fidirana tao amin'ny tranon'ny campus eny amin'ny université ny Mahajanga izay nataon'ireo mpianatra ireo omaly na dia mbola tsy ao anatin'ny fampidirana n'ireo mpianatra eo amin'ny trano aza ny tompon'andraikitra eo anivon'ny université ny Mahajanga. No ny fahelan'ny fandraisana andraikitra ataony eo anivon'ny université mikasika ny fampidirana n'ireo mpianatra ao anatin'ny trano no natonga n'ireo mpianatra ireto nandray fanapakevitra avy hatrany izy ireo omaly niditra tao anatiny izany trano eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga izany. Nisy ihany koa ny fanazavana izay noentin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny anjerimanontolon'ny Mahajanga ny mikasika n'ity zava-nisy eo amin'ny anjerimanontolo ity. Sitraka Raranjatovo sy Aldora Kotorlala ny teny an-toerana mitatitra ny vaovao. Niditra tao amin'ny campus ny université ny ambondrina ireo mpianatra tao amin'ny université ity ny andro ny atalata voalohan'ny volana May taona 2024. Taoriana n'ilay fivoriana no tanterahan'izy ireo niaraka tamin'ny tompon'andraikitry ny université ny Mahajanga sy ny OMC dia izao nanapa-kevitra izao ireto mpianatra ireto fa hitondra ny entan'izy ireo ary toetra ao amin'ny atranon'ny mpianatra ao amin'ny bloc misy 7 izay nambaran'izy ireo fa azo ipetrahana. Ny zava-misy ato amin'ny campus ambondrona zao dia niditra tamin'ny tragno ny mpianatra. Niditra tamin'ny tragno satria nahita zay fa tapitra ny feim-potoana ny fagnarana tamin'ny université niaraka tamin'ny OMC. Rehefa tapitra ny volana avrily dia nanapa-kevitra ny mpianatra fa hiditry amin'ny tragno. Ary magnambara eto koa fa tsy misy fifandraisany amin'ny raharam-pirenena ny fidirana amin'ny tragno fa noho ny fahatsapanay ny marary aminay amin'ny fondro tragno sy ny tariny no nahatonganay niditry tamin'ny tragno. Ary zahay ato tsy hanimban-draha tsy hagnino fa hiditry amin'ny tragno marary amin'le fondro tragno. Dia noho izany araky ny tenin'ny président université teo satria tonga teo izy hoe anareo responsable amin'izay zavatra misy ato, tsy zahay ny responsable amin'izay zavatra manodidina agny satria eo ny sécurité ny université ary ato koa efa misy force miambigny raha manodidiny dikan'izay tsy zahay mihitsy ny responsable ny zavatra miseho ato ary zahay magnamafy fa tsy hikorontana zay ato fa hiditry amin'ny tragno zay tokony ho anay. Tonga teny an-toerana ihany koa ny filohan'ny université ny Mahajanga niaraka tamin'ireo mpitandro ny filaminana niezaka ny fampiresaka tamin'ireto mpianatra ireto ary nambaran'ny filoha fa tompon'andraikitra amin'izay rehetra miseho eny an-toerana ireto mpianatra miditra tsy nahazo alalana ireto. Raha tsy ahivina ny zavatra tapaka tamin'ny fiaonan'ny ankilany sy ny andaniny atao amin'ny tranobe ny kolotsaina farany teo dia nanambara ny tompon'andraikitra fa bloc misa 9 no efa vita ao ka miandry fanamboarana kosa ny ambony. Afantatra ihany koa tamin'ny fotoana io fa mbola vitsy ny mpianatra nanatitra ny demande de logement amin'izao fotoana izao nefa izao manam-paniriana hiditra amin'ny trano izao. Nanambara ny teo anivon'ny université ny Mahajanga fa dia tsy tompon'andraikitra amin'ny zava-miseho eny amin'ity campus ny université ny Mahajanga ity ny eo anivon'ny université taoriany izao zavantranga ny fidirana amin'ny trano izay ataony ireto mpianatra ireto. Fa toizantsika hatrany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao anisan'ireo biby izay arovana ihany koa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny resaka sokatra. Raha nisy ny vaovao izay nalefantsika teto amin'ity Haino Manjery ity ny mikasika n'ilay afatratraranandreo sokatra teny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony iny mitoy ny tantara amin'izao fotoana izao araka izao fanadihadiana tanterany sitraka Raranjatovo izao. Olona roa no nahiditra ponjavonjo maika
fantatra fa nahatra tsara nareo zanatsokatra misy araiky amin'ny 510 tao amin'ny fokotany Tsararano ambony ny alakamisy ariva lasa teo. Raiky amin'ny 510 no isan'ireo sokatra ireo tonga tao amin'ny trano tamin'ny aftoana io. Fa nandritra ny fisavana nataony avy eo anivo ny afoibeparitra miajijy ny tontolo iainana ny Aivoary ary ny ala niaraka tamin'ireo mpitandro filaminana avy eo anivo ny Zandarmariam-pirenena anona afantarana ahafahany valo tamin'izy ireo ady efa maty avokoa anony ny fitondrana azy. Taorianan'io dia nisy avy hatrany ny andraikitra noraisiny avy eo anivo ny afoibeparitra. Hatreto aloha zany dia efa atao hoe voaja avokoa ny procédure rehetra satria rehefa mitazomina vonjimaika teto zany ilay sokatra dia naterina Antananarivo zany izy vao niala teto ny Omaly arivo satria izy ireny zany mialohan'ny hamereny anazy agny amin'ny toerana izay niaviny amin'ny toerana izay nisy azy dia tsy maintsy karakarana manokana izy jerevana ny toe-pahasalamany averiny any état normal zany satria nisy fotoana lavabe izay niainan'izy ireny tao agnatina état tsy dia normal loatra, mety vizagna nivezivezy, mety taitaitra ohatra zany dia nalefa ary amin'ny TSA Ambohidratrimo Antananarivo zany izy anaovana izay fikarakarana manokana zay ary après azay dia averina agny amin'ny toerana izay eritreretina fa nangalana andreo biby ireo zay. Raha dia tano fiantso ity sokatra ity raha ny fanazavana azo ary avy any amin'ny afaritra Toliara iny ihany no ahitana azy ity. Voarara lalàna ihany koa ny afangalana izany. Izy moa araky ny mahavoaro azy zany dia manana andraikitra lehibe zany aty amin'ny administration ny forêt amin'ny fiarovana an'ireo biby ireo izay voararany lalàna tanteraka zany ny fanangonana na ny famononana ny fiazana azy ireny zany dia tena voarara tanteraka dia rehefa ohatr'izay moa zany izy dia ny olom-pirenena rehetra dia manana didy sy andraikitra amin'ny fiarovana ary indrindra moa fa zay atao amin'ny administration forestière teo. Mahatratratra any amin'ny 2 taona tranomaizina kosa no sazy miandry ireo rehetra fantatra fa meloka amin'ny fangalana izao biby voaharo izao. Marina etony fa mbola misy ny olona karohana amin'ny tsiraraha ity izay voalaza fa tsy hita hatramin'izao dia ny vadin'ilay vehivavy voalaza fa any am-ponja. Raha toa kosa ka ampiambina ity trano ity izy mivady ireto dia ny havana kaiky kosa no tompon'ilay trano izay rangaha voatazona miaraka aminy ihany koa. Metoy kosa amin'izao fotoana izao ny hetsika izay ataony eo anivon'ny sampandraraparitry ny fiompiana sy ny fambolena ato amin'ny faritra Boentany amin'ny distrika ny Mitsinjo indray nanaovana ny fanentanana sy ny hetsika fanaovam-bakisiny ho an'ireny biby fiompy omby ireny. Tany nanaovana an'izay hetsika izay tamin'ny fomba ofisialy. Fanadidina sitraka rarin-jatovy. Tafiditra ao anatin'ny faritra be omby indrindra ny faritra Boeny. Aoriana ny faritra Atsimo andrefana dia isika no manan-karena ny biby fiompy ity. No tanterahana tao amin'ny distrika ny Mitsinjo ny sabotsy lasa teo ny fampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ny vaksiny omby amin'ny tsy taona 2024 ity. Atao androany zany ny fanaovana lancement officiel ny fanaovana ny vaksiny omby satria manana zo hitsabona sy arovana zany ny omby araka ny lalàna 2006-030 dia tsy maintsy atao zay eo amin'ny fahatelopolo. Mety boenany anatin'ilay sompotra be omby indrindra manaraka ny amin'ny Atsimo andrefana dia ny boeny sy ny tongotr'omby. Ka ny anjarantsika aty zany dia isan'ny fanatsarana io fanaovana ny vaksiny io ary isan'ny manatsara ny hafananan'ny tantsaha ekonomia na epariny fananan'ny.
aneo anivo ny foibe-paritra miandraikitra ny afambolena sy ny fiompiana enti-poeny aniaraka tamin'ireo teknisianina maro samihafa hanonana tanteraka izao hetsika izao tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny resaka fiompiana ihany koa ho antsika eto amin'ny afatry-poeny izay notron'ireo mpiompy marobe. Eo amin'ny resaka raharaha ady tany kosa indray dia nisehoana ady tany indray ny tao amin'ny fokotanin'ny Amborovy mbola mitohy izany raharaha izany amin'izao fotoana izao efa nanomboka tamin'ny herinandro ambony iny ity raharaha ady tany ity satria dia misy tany iray ao akaikin'ny ancien piste Amborovy dia misy vahoaka izay mibody an'izany tany izany amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay indrindra nampiantso mpanao gazety ny olona izay milaza fa tompony ity tany ity, nisy ny fidinana ifotony teny an-toerana niaraka tamin'ny vady tany, niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana ihany koa, nijery ny zava-nisy sy nandray an-tsoratra ihany koa ireo zavatra rehetrarehetra izay misy eo amin'izany tany izany. Ny tompon'andraikitra eo anivon'ireto ny vady tany eto Mahajanga no nanao an'ity hetsika ity niaraka tamin'ilay tompon'ny tany sy ireo vahoaka ihany koa izay milaza fa tompony ity tany ao amin'ny fokontany Amborovy ity. Arahantsika ny fanazavana. Tany mirefy 10 hektara no alainy vahoaka ankeriny amin'izao fotoana izao ety amin'ny fokontany Amborovy eto akaiky ny ancien piste. Olona manodidina ny 500 ro zareo no izara n'ity tany ity. Tamin'ny fotoana natongavan'ny mpanao gazety teto an-toerana dia efa ao anatin'ny fanadiovana tanteraka an'izany tany izany ireto vahoaka ireto. Mitantara ny fomba nahafahany niditra eto amin'ity tany ity ireo vahoaka ireo. I tany ity korovoka anareo zao doko fa nahita fa mandeha 2 semaines mahery zay tonga eto mbo hitanareo io zavatra vitanay. Tena korovoka zay le io mbola tsy vita io. Raiky zay fa roa manaraka zay i tany ity efa commencé hoe jaune rouge amin'ny entre zahay Ambondrona sy Amborovy. Satria very raha zahay bokany tsy fakato. Donc anareo voatselatsela nisy mpangalatra avy Amborovy tato ny fiainany sasany de aroandro tafiboaka tamin'ny tany ndro azonay tany. Mbola tsy aiko tamin'ny taona lasana izy. Tamin'ny taona ty mihitsy izy ka tamin'ny voalohany 2018 tiky. Tatrany any amin'ny kaikaiky any ambadika ny Kirany. Sasany tafilentika tato tsy azo. De misy entan'olo very tafiditra ato. De farany moa zahay nagnano fangatahana hoe inona solution amin'ity toerana ity. Hoe nangatahanay le tany hoe hidiovinay ho nenanay. Rehefa nanao fangatahana tamin'ny fokotany zahay de nomeny fokotany. Agnamboarana i tragno, zahay tsy nividy. Misy taratasy ry ambony riky. Nangatahanay tato. Fa zahay tsy niditra forcé hoe tonga de ho avy zahay izy agnaty narona. Victime am'le toerana zany zahay de idiovinay terrain io pirofony zany ty firosary io fa io mbola tsy voadinay io. Io ohatran'iregny jiaby ito ho anay mitsangana eto ny olona ry tsy hita. Fa izao ana zao fa hitanao igny fa io donc anareo koa mipody eto amin'ny sabotsy heriny fa madio koa jiaby igny. Igny mbola tsy voadinay igny. Ary mbola izy amene olona zay mavidio koa igny de mene olona zay madio. De fa roa manaraka an'izay reo milaza tompony tany ty. Zahay tsy manao hoe tsia na eny fa ty. Tamin'ny lahady olo hafa tonga teto. Tamin'ny latsinainy olo hafa tonga teto. Miteny hoe tsy haiko zanaka zafiafy ny tompony tany ty. De nandroany koa olo hafa koa tonga eto. Samy mana tompony izy amindrendro tena tompony. Nampiakapeo ity lehilahy ity izay milaza fa tompony ity tany ity. Nambarany fa dia miditra ankeriny amin'ny taniny izay efa vita borna ireo olona ireo. Ananany taratasy mazava tsara ihany koa ny mahanazy ny tany ho iatrany ny fanazavany. Zaho aloha hatramin'izao tsy mbola naheno hoe iza na iza olo hoe jiolahy na hoe olona mpamono olona ato amin'ity raha ty. Marina na iza ara mpiandry tanàna eto tsy mbola niresaka anay amin'izany. Zavatra mariniko fotsiny tany ty tsy izay tsy mahalala ny tany ty hoe tantelisety zany na ho nouveau domaine na nouveau topographie tsy izay tsy mahalala nyty tantelisety ty. Ary be dia be zavatra ilainy fanjakana eto matetika miangavy anakay angala ranony tany nanovana antsika io village io zao ohatra. Miangavy anakay rô nangala an'ito eo nomeko. Tsy izay tsy mahafantatra hoe tantelisety anay. De gagagaga moa za hoe misy zavatra ohatran'izao. Zay zany le kabary mandalo. De hono
anananao taratasy ara-dalàna ve le manao an'le tany nanomboka tamin'ny taona firy izy ty no efa ty zany taratasy ara-dalàna misy ary tena misy toko titré borné zay tonga izy manana anarana hoe tantely 7 zay ny anaran'ity tany ty afaka ampijerena anareo hoe ty ny taratasy zay zany ny tena marina efa hatramin'ny taona firy le izy hatramin'ny taona 95 ty fa borné 95 1995 voaingana angambany zay nanao rétablissement de borne tamin'ny 2003 tsy marina zaho vatatenako zazo io namboly fefeny io teto fisomako tamin'ny zaho mbola kely tsy marina zany tsy marina ny filazan'ireo vahoaka ireo fa tany fiaren jolay ity eto amin'ny fokotany ny Amborovy ity tany efa manan-tompo izy io hoy ny mpiambina iray zay efa nipetraka teto amampolo taonany maro tamin'ny 24 avril zany nisy andian'olona enida tonga teo aminay teo amin'ny tranonay teo dia nilaza zareo fa tany fiaren-jolaty ka hitondra fokon'olona zahay anadio dia gagagaga moa zahay nanazava zahay hoe hitondra fokon'olona nareo nefa ty tany ty ane ka titré borné manatopo ary misy taratasy mazava ara-dalàna mihitsy dia teneniny fa be dia be ozy izy ny zavatra miseho eto izy izy fiaren-jolaty fanolanana vehivavy marobe mihitsy marobe zavatra tsy raha zavatra fanafenana alatra dia zany teny raha miseho azafady fa zay ao tsara nahita an'izany teto efa 30 taona mahery ampetrahanay teto fa zanako lehibe teto daholo kanefa tsy nahita an'izany ho zahay dia nandeha ny resany rehefa ela dia ozy izy hoe zay io madama manko ozy dia zao nahazo famatsim-bola zahay anadio an'ity tany ity ka tsy maintsy mitondra fokon'olona zahay misabotsy amin'ray dia ozy aho hoe normalement nareo miresaka amin'ilay responsable satria misy responsable izy ity dia tokony iona nareo ka raha mety meo anay numéro téléphone nareo ifandraisanareo ifanilika ary zareo nifanilika reo fa numéro tsisy numéro ny asako ty dia faran'ireo lasa kinany zareo zany tsy niona amin'ilay responsable fa avetrany zareo zany dia fa tonga dia avy amin'ny arina sy ny angady zareo tamin'ny asabotsy tamin'ny talata voalohan'ny volana mety eo nidina ifotony teto an-toerana ny olona izay milaza fa tompony tany niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vady tany nisy ny fandraisana ny soratra rehetra sy ny fijerena ny zava-misy teto amin'ity tany mirefy 10 hektara ity hiakatra eo anivon'ny fitsarana izao raha izao raha ny fanazavana voaray tamin'ny tompony tany sy ny vady tany zay tonga teto atoerany fa mbola miresaka an'izay raha tany zay ihany atsika efa mipetraka eny anivon'ny fokotany tsirairay amin'ny koa am'izao fotoana izao raha ny antsika eto Mahajanga ny petadrindrina zay afampafantarana ny fikarakarana anireo taratasin'ny tany eny anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga isan'izany zao ny teny amin'ny fokotany ny Antanimasaja ihany koa aldorakotorlala mbola mahazovana raha ny ady tany no jerena eto amintsika ary mbola marainy koa ny taratasy mikasika ny fitoriana ny ady tany zay tonga eny anivo ny fitsarana ny zavatra fantatra sy hita mantsy amin'ireny ady tany reny dia misy ireo mpandova milaza fa tompony ary nipetraka teo amin'ny tany aman-taonany maro nefa tsy manana taratasy ho fanamariana fa anazy io tany io manoloana izay indrindra nisy ny fanentanana hoenti ny sefim-pokotany avy amin'ny fokotany ny Antanimasaja mba hikarakarany rehetra ny taratasy tany izay misy azy karakaro tompoko fanamboarana taratasy taninareo fa tsy vitany hoe lovako boka amin'ny dadilaiko ty nefa nareo tsy manana porofo hananana nareo zay tany zay ka tsara foana nareo mba manatona ny commune mba mikarakara taratasy ny taninareo raha tratranareo moa pakany amin'ny domaine topo atovy tompoko le taratasy ny tany ato zao fa misy an'le affichage be da be mihitsy ty fa tokony 15 jours zany no duren'le izy rehefa tapitra 15 jours dia mandehana amin'ny commune nareo any amin'ny voirie manambara hoe fa tapitra 15 jours dia mandohan'le droit 500 000 amin'ny lavoirie dia eo reo mame fotoana antsika hoe am'izao zay midina fa nareo zao mienahena fotsiny any le affichage fa tapitra le 15 jours anareo nefa tsy miseho aty tsy manambara ny amin'ny tompon'andraikitra ny amin'ny voirie dia miala tsiny so dia anorina any tonga le manampahaizana zione zao olo manampahaizana aby anareo na mipetraka amin'le trano tonga le olona hoe manana porofo ananany anazy
dia miala nareo. Efa tonga ininivo ny fokotany tsirairay eto Mahajanga ny petadrindriny fampifantarana ny fikarakarana io taratasy ny tany eo amin'izao fotoana izao ka tokony hijery izany ny rehetra ary hanomboka avy hatrany ny fikarakarana ny taratasy ny taniny. Misy filazana ihany koa zay voaray eto am-pelantarana amin'izao fotoana izao ilazana ireo olona rehetra zay manana eritreritra ilalao ao anatin'ilay kiasy zay mandeha eto amin'ny radio télé nakay mba ho tonga eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina amonjy ny fivoriana amin'ny ity alarobia tolakandro ity amin'ny 3 ora no anaovana n'izany fivoriana izany. Ilazana torak'izay ihany koa ireo rehetra zay efa nisoratra anarana andray anjara amin'ny ilalao anatin'ilay kiasy mba ho tonga eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga anio amin'ny 3 ora tolakandro isy ny fivoriana araka ny filazana zay tonga eto am-pelantanana zay natao ny tompon'andraikitra ao anatin'ity kiasy ity. Fa tozatsika ihany ny vaovao ny ely ny feto eto Mahajanga fa misy an'ireo olona zay manodidina ny 7 marary mafy ary mandoara any amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa iny any amin'ny faritry ny Mahajamba iny rano maromarina kokoa. Efa nisy ny fidirana ifotony nataon'ny tompon'andraikitra ny mpitsabo eo anivon'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa tamin'ny omaly sy afakomaly nanaovana izay fidirana ifotony izay ary mbola any an-toerana ry zareo amin'izao fotoana izao. Nanatona ny teny amin'ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana eny amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa eny amin'ny hôpitaly Mahabibo ny mpanao gazety tamin'ny maraina teo nanontany ny vaovao farany sy ny zava-misy marina mikasika ny olona marary ao amin'ity tanànany Mahajamba ity sy ny manodidina azy. Tsy marina ny filazana fa efa misy olona 7 no maty ny aretina no sady mandoara ao amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa any amin'ny faritry ny tanànany Mahajamba iny raha ny fanazavan'ny mpitsabo izay nanaovana fanadihadiny. Fantatra io hoy ity tompon'andraikitra ara-pahasalamana ity nandritra ny fidinana ifotony izay nataon'izy ireo tany an-toerana. Aretina tazomoka izay efa mahery vaika no mianaka ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Mitondra fanazavana i Dr Olga izay misy olo-toerana Vonjomaika ny médecin inspecteur eto amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa. Ny tena zava-misy zany resaka tazomoka le izy fa le tsao moa tsy maintsy olo zany tsy ferana amin'le fitenenana fa resaka tazomoka izy dia raha vao naheno an'iny zay nandefa olona andeha nanao investigation any dia adjoint technique anay sy responsable surveillance épidémiologique lasana efa navita mission andreo reo fa miverina avy any mbola milalana reo dia androany maraina zay nandefa fanafody miaraka amin'ny fitiliana dia lay 8 balle miaraka amin'ny andriamatoa député Machimba aretina tazomoka aloha mahafantatra tsy voatsabo dia hitatsika moa le hoe tany lavitra andrina dia manao automédication mety manavonavo re dia mihinana paracétamol nefa retiny mikiky foana izay zany ary zay natonga zay hoe zay tokony mbola anao fizarana midy le misy odimoka fa navansina zany izy le valanaretina mety efa tapitra zany le lay misy odimoka le zaraina misy fanafody aminazy dia misy délai zany iny mety efa tsy miasa tsony zany fanafody amin'lelay dia misy koa zany sasany efa tsy matory amin'lay tsony dia zany mahatonga anazy tsy matory amin'lay misy odimoka zany hoe dia lasa voanitany e koa moa le hoe fanaovana dokotera-tena mbola any an-toerana ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo fanafody izay fanefitry nyty aretina tazomoka ity miroso amin'ny fizarana n'ilay misy odimoka ihany koa ireto mpiasan'ny fahasalamana ireto. Amin'ny ankapobeny dia efa manomboka voafehy ity aretina izay misy any amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa ity. Zay ny vaovao farany mikasika n'ilay raharaha zay lazaina fa nahafatesan'olona 7 any amin'ny distriktan'ny Mahajanga faharoa zay ny zava-misy marina raha ny vaovao azo tamin'ireo mpitsabo nandritra ny fanadihadiana sy ny fidinana ifotony nataon'ny mpiasan'ny fahasalamana teny an-toerana. Fa efa tonga eto Mahajanga ihany koa i Cohen Rivolala amin'izao fotoana izao misy an'ilay fitsaboana ara-kabalistika zay ao ataony amin'ny alalan'ny tiktakodo no anaovana zany fitsaboana izany efa eto an-toerana ny tenany amin'ny ity volana Mey ity dia misy ny fandaharam-potoana manokana ahafahan'ny Cohen Rivolala mandray olona. Efa ela ngamby ianao mba nitady ny ho andefy mandrinao
nefa mbola tsy nahita izay ho anjaranao hatramin'izao. Efa ela koa angambo ianao mba teo tafavoaka tamin'ny fiainana, tamin'ny asa izay tianao atao kanefa tsy mbola mety tody hatramin'izao. Efa ela koa ianao ngamba no nivezivezy, nitotototo, nijery izay mba atafavoaka ny fiainanao sy ny akonanao, nefa matsiaro ianao fa toa bloqué mandrakariva ny lalanao. Ity ary misy sehatra ara-panahy lehibe izay anampy ianao be dehibe amin'ny fiainana, hanosika anao mba ho tafavoaka amin'ny fiainana, dia ny fitsaboana ara-kabalistika izay iarahanao amin'ny kaohaina rivolala, fitsaboana ny vintana, ireo aretina maro samihafa, ny karma, ary fanaovana ihany koa fanalana ny sakana rehetra amin'ny fiainana, ary fitsaboana ihany koa izay anesorana nyreo zavatra vorika sy ny asany devoly eo amin'ny fiainanao. Ny fitsaboana kabalistika dia araka ny kabala hebreo araka ny jiosy, kabala hebreo araka ny jiosy any Madagasikara. Aza misalasala ary manatona ny kohaina rivolala zay mpitsabo ara-kabalistika. Fitsaboana kabalistika miaraka amin'ny kohaina rivolala eto Mahajanga. Efa eto aho zao androany faharoa ny volana May, fahatelo, fahaefatra ary fahadimy volana May, drany labilaka misy zoma sabotsy sabata, manana efatrandro tsika eto Mahajanga anaovana ny fitsaboana ara-kabalistika miaraka amin'ny kohaina rivolala. Efa eto aho zao samy tonga daholo eny amin'ny cité Manjarisoa eny amin'ny trano fonenako, sady foiben'ny fivavahana hebraika judaisma eny amin'ny cité Manjarisoa no misy ny kohaina rivolala sady fandraisak'olona. Dia afaka tonga daholo tsika rehetra, ho anao izay manatokantrano mikorotana, ho anao izay te hazo vady, te hipetraka any an-dafy, ianao izay te ho tafavoaka amin'ny fiainana, na ny businessinao mba tianao tsy hijanona eto Madagasikara fa tianao lasa lavitra be, andeha hatrany ivelany, hatrany Dubai, hatrany Japon, hatrany Chine, hatrany Italie, hatrany France, hatrany an-dafy, hatrany ivelany rehetra any ampitan-dranomasina, tianao lasa lavitra ny businessinao, afaka tonga ianao manamboatra izany asanao zany mba ho lasa lavitra, tsisy fiainana mandehandeha ho azy zany fa tsy maintsy mila ketrika tic-tac do zay vao mandeha ny fiainana, tsy zavatra mandehandeha ho azy. Ny kabala dia mazia avolenta na hoe mazia amboniny mazia, zay le kabala hebreo zay ataon'ny kohaina rivolala, ary kabala eto Madagasikara io fomba ny eto Madagasikara, fomba hebreo tranainy ary fomba ndrazana taloha be teto Madagasikara, izany kabala ataon'ny kohaina rivolala hanovana ny fiainan'olona ao anatin'ny Raim-pimaso. Samy tonga daholo tsika rehetra eto Mahajanga eny amin'ny cité Manjarisoa. Telefona dia io 033 14 128 98 sy ny 034 17 191 12, ny 033 40 322 12, telefona zay fahana mifandray amin'ny kohaina rivolala. Samy tonga daholo tsika rehetra. Efa eto aho zao faharoa, fahatelo, fahaefatra ary fahadimy volana May taona 2024 amin'ny herinandro ity zany efa eto Mahajanga aho zao eny amin'ny cité Manjarisoa. Consultation dia tsy miova 175 000 francs ny consultation tsotra, ary 250 000 francs ny consultation spéciale. Efa misy traitement ataoko aminao, ampiova zavatra be dehibe io consultation alohanao io, fa arakaraka ny zavatra tadiavinao io, zavatra ngeda be ny tadiavinao dia mbola mety hisorona fanampiny io, fa zavatra tsotsotra dia tonga dia vitan'io dia efa miova anatin'ny Raim-pimaso ny fiainanao izany. Samy tonga daholo tsika rehetra eto Mahajanga. Kokoa be. Fitsaboana ara-kabalistika iarahanao amin'ny kohaina rivolala izay mpitsabo ara-kabalistika, mpitsabo sy mpahitany ho avy ary mpaminany eto amin'ny firenena malagasy. Kohaina rivolala hitsabonao ara-kabalistika, fitsaboana ny vintana, ireo aretina sarotra izay sarotra sotraniny toy ny vorika, ny mosavy, ny esprit de blocage ary ireo fiandry sy ny tsatoka maro samihafa eo amin'ny fiainanao. Fitsaboana ara-kabalistika dia hitsabo ny vahoaka malagasy rehetra tsy hakanavaka, tsy hanavahana n'izaniza ho avy fitsaboana kabalistika rehefa avy nitety ny faritra maro samihafa teto Madagasikara. Efa ela angambo ianao mba nitady ny ho andefy mandrinao nefa mbola tsy nahita izay ho anjaranao hatramin'izao. Efa ela koa angambo ianao mba teo tafavoaka tamin'ny fiainana, tamin'ny asa izay tianao atao kanefa tsy mbola mety tody hatramin'izao. Efa ela koa ianao ngamba no nivezivezy, nitotototo, nijery izay mba atafavoaka ny fiainanao sy ny akonanao, nefa matsiaro ianao fa toa bloqué mandrakariva ny lalanao. Ity ary misy sehatra ara-panahy lehibe izay anampy ianao be dehibe amin'ny fiainana,
hanosika anao mba ho tafavoaka amin'ny fiainana dia ny fitsaboana ara-kabalistika izay iarahanao amin'ny kaohaina rivolala fitsaboana ny vintana ireo aretina maro samihafa ny karma ary fanaovana ihany koa fanalana ny sakana rehetra amin'ny fiainana ary fitsaboana ihany koa izay anesorana nyreo zavatra voroka sy ny asany devoly eo amin'ny fiainanao ny fitsaboana kabalistika dia araka ny kabala hebreo araka ny jiosy kabala hebreo araka ny jiosy any Madagasikara aza misalasala ary manatona ny kohaina rivolala izay mpitsabo ara-kabalistika zay zany ny fandaram-potoana hoan'ny fandalovan'ny kohaina rivolala eto Mahajanga fa aven'Andriamandeha le filazana teo ilazana ianareo zay efa nisoratra anarana handray anjara amin'ilay kiasy zay hitantsika mandeha eto amin'ny radio telenaka miaraka amin'ny ekipany Mosa fa misy ny fivoriana zay ho tanterahina eny amin'ny tranoben'ny kolotsainany Mahajanga amin'ny 3 ora tolakandro amin'ny ity andro ny alarobia faharoa ny volana Mey ity ilazana ihany koa ireo zay mbola manana eritreritra ny handray anjara ilalao amin'izany kiasy izany mba ho tonga monjy ny fivoriana na dia mbola tsy nisoratra anarana aza mitongava eny amin'ny tranoben'ny kolotsainany Mahajanga anio tolakandro no anaovana izay fivoriana izay fa mankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalahany ny asa fanaovana gazety ny mpanao gazety rehetra maneran'izao tontolo izao tsy diso anjara ny eto Madagasikara fa indrindra ny eto Mahajanga amin'ny fankalazana ny daty ny fahatelo ny volana Mey izany raha ampitso no anaovana ny hetsika efa misy ny fandaram-potoana zay efa noman'ny mpanao gazety rehetra eto Mahajanga anamariana an'io daty ny 3 Mey andro maneran-tany ho an'ny fahalalahany asa fanaovana gazety io toy izao ny fandaram-potoana sy ny fanentanana ihany koa mikasika nyity hetsika zay ho ataon'ny mpanao gazety eto Mahajanga ity lohahevitra ny arahana maneran-tany dia ny hoe média justice état de droit le contrepoids du pouvoir zay zany ny lohahevitra ny entina tamin'ity any toamasina fankalazana nasional raha ho antsika eto Madagasikara fa ho antsika eto Mahajanga araka ny hetsika efa nanentanana antsika nandritra izay ray volana izay dia anao hetsika ny mpanao gazety miaraka aminareo olo-pirenena izay mijerany amin'izao fotoana izao koa entanina zany isika rehetra ho tonga maro amin'io ny fanamiana antsika dia fotsy saingy aza atao mahasakana zany raha ohatra ka somary manahirana antsika ny tady an'izay fanamiana fotsy izay dia manatenanareo rehetra izay ho tonga maro ao amin'ny lapantanàna ny fiangatsika Rapitso maraina amin'ny enina ora sisa ny saina dia tonga ny Rapitso alakamisy fahatelo ny volana Mey natokana ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny asa fanaovana gazety araka ny efa nampitaina tamintsika dia Rapitso amin'ny 9 ora maraina ny fotoana manoloana ny lapantanàna isa ny fandaminana alohany andehanantsika anao ny diabe erana mpitsoka mozika ny tafika diabe hafakely io satria aresaka dia aresaka tokoa mety isy tsinjatsinjaka kely isy lomay kely mandritra an'io mandrapatonga atsika ety amin'ny bord de la mer rehefa tonga eny amin'ny bord de la mer dia efa vonona ny kifafa miandry antsika rehetrarehetra anadio an'io toerana tena farak'izay tiantsika indrindra eto Mahajanga itsy rehefa vita izay dia kabary fadoliasan'ireo manam-pahefana sy anazavana fofoa ny lohahevitra izay efa niraisina ho an'ity taom-pankalazana ity entanina zany tsika rehetrarehetra izay mpiara-miasa ny mpanao gazety olona mazoto miantso mpanao gazety ary tsika rehetrarehetra izay mpijery tele mpihaino radio sy mpamaky gazety volazany namana teo zay fa mafisitsika eto ihany Rapitso le fotoana ny alakamisy fahatelo ny volana Mey io lay fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalahany asa fanaovana gazety anentanana antsika rehetra zay miara-miasa amin'ny mpanao gazety satria ny olona rehetrarehetra dia miara-miasa amin'ny mpanao gazety na ny mpitondra fanjakana izany na ny vahoaka ny rehetrarehetra mihitsy no miara-miasa amin'izany mpanao gazety izany na dia tsy nahazo fanasana ianao satria efa misy fanasana vita any na dia tsy nahazo an'izay fanasana zay entanina avokoa tsika rehetrarehetra fa natao atsika jiaby izy ity dia ny irarinany dia lasa aloha mpanao gazety misaona miaraka amin'ny mpanao gazety manora io tsy maintsy ataontsika masaka ny fety miaraka aminay dia anentanina atsika rehetrarehetra eny amin'ny lapan'ny tanàna zany fotoana manomboka amin'ny 9 ora maraina le diabe dia rehefa avy eo mitohy aty amin'ny bord de la mer ny famafana ny bory no etsika zay ho tanterahana tongava daholo topo
eny ary zay ny zava-misy mikasika ny etsika zay ho tanterahantsika fa misy ihany koa ny etsika fanadiovana zay natao ny tao amin'ny fokotany ny fiofio amin'izao fotoana izao fanadiovana satria dia teo efa tafiditra ao anatin'ny maintany atsika misy nyzay etsika fanadiovana izay itsenana ihany koa ny vanim-potoam-pahavaratra ho an'ity taona 2024 ity arahantsika ny fanasavana raikitra ny fanadiovana faobe eto amin'ny kianja filalaovam-baolina ato amin'ny fokotany ny fiofio ny andro ny talata voalohany volana May teo ireo tanora sy ny olon-dehibe avy amin'ny fokotany ny fiofio ambalavoly ary tsara rano ambany no tomponantoko sy ny latsaka antsehatra nanao izao fanadiovana izao ka tonga zany zay ray aman-dreny manentana andreo zanaka ireo mba ahafahandreo milalao eto amin'ity terrain ity de diovina ny kanala mba ho tampona le ranony paritaka fa na izay olona lehibe koa ne mandalo eo na asara na maintany manitsaka fotaka foana zay nefa tia fivoan-tanàna be andalo eo de nitsaka fotaka foana mijaly foana zany na asara na maintany aorinany fanamboarana zay taonay zao fanadiovana zao miezaka mihitsy zay verinao an'ny tanora amin'ny fokotany zany le izy hitambara amin'ny fokotany telo fiofio ambalavola tsara rano ambany zay fokotany miaraka aminazy ary manangana komite mihitsy zay zao io hitantana azy io amin'ny lafiny rehetrarehetra isoragna reo tanora reo ainganao reo itombo saina tsara karaha zany mandrakizay mba ho dimbiasin'ny taranaka faramandimby de zay koa zany hita fa terrain ty iva ka miangavy anareo manam-pahefanareo anareo ao ben'ny tanàna mba hiangavy reo mpitatitra fasiky reo anatitra fotaka na fasiky anotorana terrain ty mba ho avoavo izy io raha tsy aiviny de nisy rangahy iray nilaza fa tompony ity tany ity herinandro vitsivitsy lasa izay ankehitriny kosa efa tafaverina amin'ireo tanora ireo ny fitantanana ny kianja ka misy ny komity ho atsangan'izy ireo isana izany fitantanana izany fa misy ny etsika zay fivoriana ara-potoana zay ataon'ireo solombavam-bahoaka amin'izao fotoana izao eny amin'ny anterimiram-pirenena no anaovana ity fivoriana ara-potoana ity raha ny zavatra tsikaritra dia tsy tonga niatrika an'izany fivoriana izany ireo solombavam-bahoaka zay mitolona ho any fiovana amin'izao fotoana izao ilirany menjanahary ny sokafana omaly talata voalohany volana May ny fivoriana ara-potoana voalohany eny amin'ny antenimiram-pirenena tsy tonga namonjy izany anefa ireo solombavam-bahoaka ny fiovana raha ny voalazan'izy ireo mbola ho avy ny fotoana hiatrehan'izy ireo ny fivoriana ara-potoana amin'ny fotoana mahamety azy araka rehefa fanapa-kevitra no raisinay androany maraina teo tena nanapa-kevitra ny solombavam-bahoaka ho avy fiovana fa tsy hanatrika ny ouverture en session ordinaire ny antemera-pirenena anio amin'ny fotoana mamety anazy izahay miverina any amin'ny antemera-pirenena fa izahay izao fantatra fa miaraka amin'ny vahoaka eto no mety aloha sy ny fanatanterahana fivoriana zay ataonay rehefa aveo manoloana ny tsy fahatongavana ireo solombavam-bahoaka ny fanovana ireo dia nanao antsoavo ny filohan'ny antenimiram-pirenena Jean-Marc Sarakoto mamonjy amin'ny tokony atongavan'izy ireo asy ifampiresahana fa indrindra amin'ny toedrara misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana tompolasy tokovavy tsy ajerem-potsiny toy ny tanàna ny toe-java-misy eto amin'ny firenena tsy misy ahita tombotsoa amin'ny faharavan'ny firenentsika heveriko fa tsy fitovian-kevitra na fifahasambihafan'ny fomba fijery dia tsy tokony hitarika naoviana naoviana any amin'ny fifandrafian'ny samy malagasy ka hahatonga fifampietreketrahana sy fifanaovana herisetra marondoatra ny fitenin'ny taolo hoe ny tendrim-po laha tsy mba namana ny fotesitra tsy hananandrara ndeha hatrehintsika amin'ny fotony sy saina mazava ny fanahy andalana izao toedraraha izao ka hanehoantsika fahavononana handamina amin'ny partonina ny disadisa misy mba tsy hampitatra izany ho krizy indray hamotika ny firenena olom-pirenena malagasy mitombo fahamatorana manana fitiavan-tanin-draza fatrapanajy any asin'ny firenena sy ny amin'ny mpanjakana mijoro no isan'ny fototra ny filaminana politika miantso antsika solombavam-bahoaka rehetra amitrana indray ny fifankatiavana sy ny firaisan-kina zay efa nisy teo amintsika miangavy anareo solombavam-bahoaka namana izay tsy tonga eto amin'izao fotoana izao mba hamonjy ny lampany antenimera-pirenena satria eto ny setrina metrahan'ny vahoaka isoloantsika tena azy ireo tramontsika jiaby izy ity fa habangana lehibe ny tsy mahay eto anareo ary maniny anareo zay hay jiaby
dia ambara koa ry tamsokatra misaotra tompolahy makasitraka tompokovavy. Maritra 3 andro ny fivoriana ara-potoana voalohany izay tanterahan'ny antenimieram-pirenena eto Madagasikara izay andinihany ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lalao baolina kitra kosa indray ho an'ny Ligue des Champions dia nitanterahana omaly ny lalao manasa dalana miverina zay niona ny Real Madrid sy Bayern de Munich nanao an'izany lalao manasa dalana miverina voalohany izany. Amin'ity androany ity kosa dia misy ny fionana eo amin'ny Liverpool sy AS Roma. Ometsika ny voka-dalao sy ny mikasika ny programme. Isa ronorono ny sarahany Real Madrid sy Bayern de Munich teo amin'ny lalao manasa dalana miverina fiadinany amboarany Champions League ho an'ny tampilalaovana 17-24 sy 2 nondrika nanoloana ny Real Madrid tamin'ny isa 2-2 ny Bayern de Munich tamin'ny lalao mandroso. Raha atao katsikajy ireo isa ireo dia manome isa 4-3 fandresena ho an'ny Real Madrid. Araka izany dia tafiakatra amin'ny lalao famaranana ho an'ity Champions League ity ny Real Madrid fa ny Bayern de Munich kosa tsy afaka manohy ny diany. Raha ny lalao miverina no asiantsika teny nanindry ny Bayern de Munich na tamin'ny fanafiana izany na tamin'ny occasion izay azon'izy ireo saingy mitovy ny baolina maty tao Santiago Bernabeu. Tamin'ny 7 minitra ny lalaovana no efa natafiditra baolina voalohany i Kimmich izay irakiraka ampovoany ny Bayern de Munich. Feeding it wide to Muller out on that right hand side, some danger here and Bayern Munich have the lead. An amazing Nifanesi ny fanafiana aveo nisy ny tolotra nomen'ny Marcelo any Benzema ka ny lohan'ny Benzema no natafiditra io baolina io tamin'ny 10 minitra ny lalaovana. Isa ranoray no nisarahany rotonta tamin'ny fizaram-potoana ara-dalàna tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Tamin'ny minitra voalohany tamin'ny fizaram-potoana faharoa no natafiditra baolina faharoa ho an'ny Real Madrid i Karim Benzema tamin'ny 5 minitra ny lalaovana. Kovacic, the former Inter man, lovely ball that wasn't it, to Marcelo, inch perfect ball in and Benzema equalises 1-1. Nanao izay ho afa ny lohalaharan'ny Bayern de Munich eo ny fanafiana nataony Ribéry, Lewandowski ary ireo irakiraka ampovoany. Tamin'ny 19 minitra no natafiditra baolina faharoa ho an'ny Bayern de Munich i James Rodriguez laharana 12 ho an'ny Bayern. Oh, Rodriguez's shot blocked. Another chance for him, and this time he puts it in. Bayern Munich need one more now, just one more. 2-2 on the night, 4-3. Io baolina izay maty ny James Rodriguez io ihany koa ny baolina maty farany tamin'ity lalao miverina ho an'ny lalao manasa-dalana ho an'ny Champions League niona ny Real Madrid sy Bayern de Munich. Tafiditra amin'ny lalao famaranana ny Real Madrid. Androany larobia faharoa ny volana May kosa no ifandona ny AS Roma sy Liverpool. AS Roma no ampetrano amin'ity lalao miverina ity. Tsara ny mampahafantatra fa efa niondrika nanoloana ny Liverpool tamin'ny isa 5-2 ny AS Roma tamin'ny lalao mandroso amin'ny lalao manasa-dalana ho an'ny fiadinany tompon-daka ny Champions League. Mipetraka ny fanontaniana ho an'ny rehetra, ny AS Roma ve sa ny Liverpool no anao ny lalao famaranana amin'ny Real Madrid ny andro ny sabotsy fa 4 ny volana May ho avy izao. Averina indray le filazana teo fa dia antsoina ireo rehetrarehetra zay nisoratra anarana amin'ilay fandraisana anjara amin'ny kiasy eto amin'ny radio telenakay mba ho tonga hamonjy ny fivoriana zay ato anterana amin'ity andro ny alarobia ity amin'ny 3 ora tolakandro eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga narovana zay fivoriana izay. Antsoina miaraka amin'izay ihany koa ireo zay mbola tsy nisoratra anarana anefa dia manana heritreritra ny andray anjara ilalao ao anatin'ilay kiasy fa misy ny fivoriana zay ho tanterahana anio tolakandro amin'ny 3 ora eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga.
arahinao aorian'izao fotoany vaovao izao ihany koa ny kiasy fotoana ihany koa ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray isaorana ireo zay nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany mankasitraka ihany koa ireo teknisiana sy ireo mpiara-miasa aminay zay ananampy ka nafahana nanolotra ny antsipriam-baovao fotoanantsika manaraka amin'ny valora alina ny sampana fambalalam-baovao amin'ny fanonorananao ny vaovao amin'ny fiteny paritra veloma tompoko